Ntaiyori nani fitokanana ilay foto-drafitrasa lehibe tany Moramanga ilay tsena lehibe vokatry ny fiaraha-miasa avy amin'ny orinasa Ambatovy dia nanambarany filohan'ny antenimieran-doholona Andriamatoa Rivo Rakotovao fa zava-dehibe ny fanavaozana ny lalàna mifehy ny fananan-tany eto Madagasikara tsy azo atao ambanin-javatra izany satria dia miteraka fanolanana trano izy ity raha tsy voasoroka dia mailo. Fantatsika ny resaka ataoko hoe olana amin'ny fananantany. Misy lalàna velona eto amintsika, lalàna efa zato taona mahery no miaina tao aminy. Fantatray ve Matofoloha fa efa vita tany amin'ny gouvernement sy tany amin'ny conseil des ministres nireo torodalàna zay natolotrareo natolotry ny mpanatanteraka, satria anisan'ny vahaolana maharitra amin'io antany io dia nifanavaozana andreo lalàna ny fehin'izany, satria tsy araka ny toetrandro intsony zany amin'izao fotoana izao ka mahatonga ny vahoaka dendray taritin'ny olona any amin'ny zavatra tsy mety, taritin'ny olona any amin'ny tsara-dalàna, ary misy ny manaroatra tokoa ny tsy fahalalàna n'izany lalàna izany dia mitarika amin'ny vahoaka any amintsizy. Ary izy ihany koa ilay Matofoloha efa nonona teo manodidiny zato taona ary ny sasany koa mangataka izay ny Matofoloha anatin'ny fahalalàn-dalàna dia tokony averina ny vahoaka izay tany ny vahoaka tokony verina ny amandre Matofoloha fa misy lalàna velona io, fa zany mahatonga antsika miezaka manavao ny lalàna, manova ny lalàna mba samyna anatin'izay fanarahan-dalàna izay, fa tsy alay mpakam-panahy isika ka hitarika ny vahoaka any amin'ny zavatra diso, fa alao ny lalàna hivoaka. Dia eto izahay solotenanareo, eto ny depute, eto ny senateur, hiaraka aminareo amin'izany, hiaraka ijery lalàna mba ho tombontsoa be sy ny maro.